5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Tout le monde en a voir ton matin en pôle. Stavana Fapia Samouba, Tchamoutouba, Awa. Tony, rideau métallique sur mesure. Ari, Akuna et Anan, les groupes électrogènes, Manatan Zakatsara, 650 watts, Kachani 10. Quoi, Manasana, Ititkani, Bandouanti, Ami, Matézatol. Bon Matsar, Kachafai, Ravensar, relax. Miss Roulon, DM sachet. Manolo tsawanao ny le JT. Tsifao ny mpivarotra mahazatra anao ny vo shampoing amin'ny endriny vaovao. Efa misy koa zao ny vo shampoing voankazo karité ankoatra ny papay efa mahazatra anao. Jalove vo shampoing. Manolo tsawanao ny le JT. Extra propre, savon bar. Ampiasao fa tegna tsara amin'ny vidiny 8000 ariary fotsiny. Manolo tsawanao ny le JT. Bienvenue dans votre nouveau magasin Batimax Sarlalan, ex Safina. Batimax. La qualité au meilleur prix. Manoul Chawanao ni le JT. Et va misy ankony stylo, si cartable premier plus, am kaltao tsarindridratran. Premier plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Manoul Chawanao ni le JT. Miarabanao hatra ny tonko lasy tonko vavy mbola manaraka ny fahita lavitra Dreamin amin'izao hoa alina izao ny fampanambavao ny logité no arahanao amin'izao fotoana izao ary manasanao anaraka izany hatramin'ny farany ankiro lohatenim-bavao ny songadina tamin'ity androanyity avy hatrany hatra. Eo amin'ny tontolo politika, tsy ho vita ny volomboasary irerintsony ny anavitra ity firenena ity ary ahina tsy ho maritoerana ny fitondrana raha tsy misokatra amin'ny antoko politika rehetra ny governemanta vaovao hitsangana eo. Ny zotra mpilaminana ny andro faharoa ny fanadinam-panjakana bakalore andro any tsy misy ahina ny fivoahan'ny lazadina mialohana dia ny elo tao amin'ny tambazotra zanify sy ny fivarotana izany hatramin'ny omaly. Tsy mitsahamiakatra ny vidin'ny lafariny eny an-tsena amin'izao manaraka azy ihany koa ny vidin'ny atody izay niakatra nanomboka ny volana jona lasa teo. Any ivelany, tsy voaja ny fahalalana maneho hevitra ho Uganda amin'izao fotoana, ampolin'ireo mpanao fihetsiketsehana no samborin'ny mpitandro filaminana androanitra anikasa anohitra ny kolikoly. Ampany amin'ireo vaovao hoentina aminao amin'izao takariva izao ary ihany ireny no tantsaina ireny fa andeha hirosontsika avy hatrany ary ireo atsipisihiny vaovao. Vaovao mandinda ny tontolo politika eto Madagasikara no entisika anokafana ny fampalam-baovao amin'ity androany ity. Tsy ho vita ny volomboasary rerintsony ny anavitra ity firenena ity ary ahina tsy ho maritoerana ny fitondrana raha tsy misokatra amin'ny antoko politika rehetra ny governemanta vaovao hitsangana eo. Io no nambarany Tabera Randriamanantsoa mpanao politika mpikambana eo anivon'ny RMDM androany. Mila matsapa ny tsy fahombiazany mpitondra ka mila mibanjina ny tombontsoam-pirenena amin'izay raha ny fanazavana fanadidiana mahakasika izay avatra ny ary. Raha ny fitiavam-pahefana nisy teto hatramin'izay dia tsy manantena governemanta hisokatra izany Tabera Randriamanantsoa. Rehefa tsy niova ny Prime Ministra dia tsy misy fiovana azo antenaina eo raha ny fanazavana. Misy fifanarahana koa nefa ao anatiny ao matombo tarazoka tahaka izao ny fananganana ny governemanta vaovao izy. Voalaza kosa nefa fa azo antoka fa misy fanerena ataon'ny fianakaviam-biraisam-pirenena amin'ny fisokafan'ny mpitondra kehitriny kosa mandeha any. Io ny vahaolana raha navitra ny firenena tsy maintsy misokatra ny mpitondra. Raha tsy izay dia tsy ho maritoerana namanana solombavam-bahoaka maro anisa aza raha ny fanazavana. Azo tanterahana izany raha misy ny fitiavatanindrazana hoy ity mpanao politika mpikambana eo anivony RMDM ity. Zao situation zao zay zay tena rouge ny firenena raha tokony hoy zay tokony miantso ny parti politika rehetra izy hoe iadevitra hoe ahoana gna voatantsika ty firenena ty. Zay gnatao hoe misy koa tena rotraka agnano politika izy fa sy tafavoaka io e. Sy tafavoaka mihitsy io raha sy miasa na tiava mpanohitra izy hoe miasa izy hoe tena maty ny firenena sika ahoana gnavotaka anazy andaotsika iadevitra inona ny lalagna agnavotatsika amity firenena ty. Zay gnatao fisokafana de miadevitra ao a de misy ligne politiky itambaraka zany misy ligne politiky
na tempanotra na izy ihany hoe zao ny dinindrisasetra no firenena sy azo atao tsara ny mifanome tanana mba hisiany governemanta ny fihavanana navotana ny firenena hoy kosa ny fanehokevitry ny ray aman-dreny mpikambana teo anivo ny CFM mateo aloha politika antsika malagasy dia politika ny fifamezan-tanana fifamezan-kevitra ka ny hevitra tsy mitovy dia tsy midika avy hatrany hoe fifanoerana ny fifanoerana tsy midika avy hatrany hoe mpifahavaloka ifanilika fa afaka mifanantona ara-kevitra afaka mifanome tanana tsika ary misokatra amin'ny any ivelany ko manina tsy misokatra amintsika samytsika zany fa zay le fisokafan'izay a dia mila fahadiovan-tsaina fahadiovam-po fitiava tandrazana marina amin'ny hoe tiana mijery malagasy ka na ao mety misy hoe hiantso dao hiara-iasa ary dia tokony tsy misy hoe anilika zany na koa misy hoe misy olona voato hoe zay tsy mila zany toe-posim-panahy zany tsy de tena toetsaina malagasy zany ary tsy tena tia tandrazana ary zay ny tena tokony hananantsika mihitsy hoe le politika ny efa averiko foana zany hoe le politika tsy efa hita fa diso ny politika malagasy a mampilamina ny tena politika mampilamina ny tsika manakorotana ny politika tokony mampiomona fa ny fihavanana no hoe ny tsika mampisaraka ny politika tokony mampandroso ny tsika mampahatra ka mila n'izany toeposy toetsaina zany mihitsy mba mampiakatra hoe vonina hiasa tsara zay rehetra hoe ministra hoe miara-miasa zany ga matena zava-dehibe a fa tsy tokony hoe ifamingana ary misy koa ny hoe fiarahana miasa ohatra zany dia tokony ho lavitry ny fifaminganana zany na hisokatra na tsihy na ho taratry ny fampiavanana na tsihy na ho arafitry ny teknisianina sy ny manam-pahaizana ny governemanta ho avy manaraka eo na inona na inona endriny ny tena zava-dehibe dia ny asa mivaingana ho an'ny firenena sy ny vahoaka alanenina farany ho an'ny fitondrana rajoelona ny fananganana governemanta mahomby amin'ity indray mitoraka ity hoy ny mpandinika politika ka hoy teo indray magasika ny tontolo ny fifidianana munisipaly kosa indray goavana ny ezaka mbola miandry ny fisehatra rehetra anentanana ny vahoaka ho avy an-dajavato amin'ny fifidianana manaraka eo tsy azo atao ambanyzavatra zany asa miandry izany hoy ny avy amin'ny firaisamonim-pirenena mpanaramaso ny fifidianana safidy ahinona ena ny tapa-hafitrihana amin'ny fifidianana ben'ny tanàna raha tsy izao dia mandray andraikitra ny rehetra fanadina magasika izay tokony angina fotsiny toy andreny ahiahy momba ny alabato tamin'ny fifidianana solombavam-bahoaka ireny fa mila ampiarina amin'izay nanao ny tsinety ny lalàna hoy ny avy amin'ny firaisamonim-pirenena mpanaramaso ny fifidianana safidy androany misy lanjany amin'ny fatokisan'ny vahoaka ny fifidianana manaraka eo izany raha ny fanazavana mila saziana izay tomponantoka tamin'ny alabato teto efa nilaza ny HEC fa nisy fitoriana momba ireny tsy fanarahan-dalàna ireny efa nalefa any amin'ny fitsarana adieloka ka tena mila atao mangarahara ny toy an'izany raha ny fanazavana araka ny hitantsika teo hoe ny tampandraisana anjara antsika misy fahatsarana raha mihoatra amin'le hoe fifidianana farana atao fa mbola miarantsika ny hitany fa hoe mbola tsy nihoatra ny 50% zany hoe mbola afaka lazaina hoe ambany mety mbola tafidina ambany kokoa raha tsisy ny ezaka ataon'ny tsirairay avy dia ny mpisehatra tsirairay avy a amin'ny toko politika ny avy eo amin'ny senia izay firaisamonim-pirenena anisan'ny tokony atao voalohany aloha ny fampiarana ny lalàna ohatra hoe a samynay nontsika feo na ny toko mpanoana fitondrahana na ny atao hoe mpanohitra fitondrahana amin'ilay resaka hoe alabato fatran'izao antsika tsy mbola maheno an'ilay hoe fanasaziana an'izay nanao an'izany satria tsara mariana hoe afaka fantarina iza n'lay natao hoe nangalabato na misy ny sasany ohatra izay dia tokony misy ilay hoe fanasaziana zany a an'izay hita hoe a nypoiran'izay resaka tsy fanarahan-dalàna izay zava-dehibe amin'ny fampirosiana ny mpifidy andray anjara fifidianana manaraka izay fanarahan-dalàna izay akoatr'izay mila zavaina tsara amin'ny vahoaka ihany koa ny mazava-dehibe ny fifidianana be ny tanàna sy ny mpanolontsaina ho atao manaraka eo dia n'izao mba ampitomboana ny tapa-hvitrihana fanazavana ny saim-bahoaka amin'ilay hoe andraikitry ny ben'ny tanàna sy ny mpanolontsaina ny nividintsika teo farany a dia le mahakasika an'ilay hoe a manao ny resaka lalàna zao kosa atsika dia ireo olona tompony andraikitra voalohany amin'ny fampandrosoana an'ilay kommune raha mitentsika zao hoe fitsinjara-pahefana zany a dia io ihany ny rafitra voahaja aloha atreto satria ny ao anatin'ny alam-pandrenina dia anakitelo a dia ny avy amin'ny kommuna ny faritra sy ny faritany faritra amin'izay nalanian'ilay lalam-pandrenina izay asantsika folo soa arivo moa dia mbola
ny fifidianam-ben'ny tanàna sy ny mpanolotsaina ihany ny tanteraka hatreto. Ankoatra ny alabato izay mbola tsy misy mangirana hoe ahoana ihany tamin'ireny fifidianana solombavam-bahoaka teo ireny, isany nandisy fanantenana ny vahoaka mpifidy ihany koa ny resaka fitapitaka nataon'ireo kandida lany tamin'ny anaran'ny tsy miankina lasa manohana ny fitondrana. Ireo mpanohatra tsy mijoro amin'ny mahampanohatra azy. Makivy ny vahoaka nikasa navitra ny firenena tanatin'ny fifidianana izany ka tena mila fanarenana goavana. Mila fandraisana andraikitra avy amin'ny rehetra mihitsy mba tsy hampidina ny tahapahavitrihana amin'ny fifidianana manaraka eo raha ny fanazavana. Mahakasika ny rarana afatesan'ny Velson Miakosa indray ny sakaizany ihany no voaroroy ho namono azy araka ny fanadiadian'ny polisy pirenena. Anampia ihany tsy nahitana ny tovolahy teny Amboitra nanatry maso ny razana. Raha ny fanazavan'ny polisy pirenena dia nitoeja azy Velson Mia isan'ny antony namonoana azy ny fandavany. Anaisotra ilay zaza nidomina tamin'ny fiara moa ity mpilalao échec isan'ny fatadaza ity araka ny avalin'ny fanadiadiana sy ny nahitana ny nofo mangatsikany tsirara teny anandisana ny 17 jolay teo niakatra fampanaovana andro ihany koa ny rara fanampanazavana mahakasika izay. Ity tovolahy 28 taona ity no voaroroy ho namonina faty an'i Miara Velson. Ilay tovovavy 28 taona mpilalao échec hita tsy nisy aina intsony dia nanandisana ny maraina ny 17 jolay lasa teo. Sakaizany io tovolahy io saingy tsy hita niatrika ny fahoriana sy ny razana fony teny Ambohitra. Antony nitarika ny aiainy rehetra indrindra ny avy amin'ny polisy ka nitarika ny fikaroana azy. Ny alahady 20 jolay teo izy no nisamborona teny an-tranondray aman-dreny teny Analamahitsy. Raha ny fanazavana, ny fanao fotoana hiazakazaka maraina izy roa ny androny ny 17 jolay lasa teo. Tamin'io andro io no nilaza ho tsy afaka tamika ny lehilahy. I Miara Velson kosa nitazona ny fandaharam-potoanany nivoaka nanao ny hazakazaka mahazatra. Fantatra fa nivoaka ihany ilay tovolahy ary nitondra fiara. Mbola tazana amin'ny sary ny hamafin'ny fandonana ka everina ho nitarika ny fahafatesan'ilay tovovavy sakaizany. Nitoeja azy i Miara Velson raha ny fampitam-baovao avy amin'ny polisy pirenena ihany. Ary isan'ny antony nikendrena azy ny tsy fanekeny anaisotra ny zaza tao an-kibony. Andrasana amin'ity androan'ity ihany koa ny valin'ny fiakaran'ny fampanoavana. Tsy aivina fa isan'ny sangany tamin'ny lalao échec teto Madagasikara i Miara Velson efa nandray anjara tamin'ny fiadinan'ny tompon-dakan'ny Afrika tamin'ny taranjio sy ny olimpiady ny taona 2020 tany Suède. Vava mahakasika ny fanadinana bakalorea kosa indray nizotra ampilaminana ny andro faharoa androany. Tsy misy ahina ny fivoahan'ny laza adina mialoana dia nielika tamin'ny tambazotra antserasera aza ny fisian'ny fivarotana izany hatramin'ny omaly. Na izany aza tokony izy fepetra entitra raisina mahakasika ny fanaovana andromaso ny laza adina sy ireo olona minima ny elo vaovao tsy masina mahakasika izany io ny iray aman-dreny ny mpianatra. Miantoka ny fahombiazana ihany koa ny fifantohan-tsaina mandritry ny androm-panadinana raha ny fanehokevitra ry ny fanirisosy andorisino mitatra ny fanadidiana mahakasika izay. Indrindra araka ny tokony ho izy ny andro faharoa ny fanadinam-panjakana bakalorea tsy nahitana fahatarana firy ny fahatongavan'ny laza adina. Tahaka izay ihany koa ny fanombohan'ny fanadinana araka ny nambaran'ireo tomponandraikitra. Hatramin'ny androany aloha tsy nisy zavorovoro mahakasika ny fivoahan'ny laza adina meloa na filazana fampiasana laza adina fiandry voarain'ireo tomponandraikitra. Fizotra fanadinana aloha dia ny lamina. Tsy nisy sujet mifoitina sahala mizava tena ny lamina hatra voaloka hatramin'ny farany. Teto tsisy ka fa ny lamina tsara mihitsy. Ora sisa mandrasana dia efa afaka manomboka satria ny surveillant ny sujet efa vonina daholo fa miandry ora sisa. Lamosa vorovorona isain'ny mpianatra kosa ny filazana fipartahan'ny laza adina tao amin'ny tambazotra antserasera omaly. Namidy iray alina ariary sy roa alina ariary izany araka ny fampitam-baovao. Voamarina kosa nefa fa laza adina diso ireo nivoaka ireo. Na izany aza tokony izy fepetra entitra ho raisin'ny ministera amin'ny fanaraha-maso ny laza adina rehetra fa indrindra ny vaovao diso miely tahaka izao izay tena mampikorotana ny sain'ny mpiadina raha ny nambaran'ireo ray aman-drenin'ny mpianatra.
raha ohatra avy aminareo akay aman-dreny ny mpianatra tiako izany raha izy raha ohatra ka hoe mba misy fepetra resina amin'ilay izy satria manakorontana be ny lohan'ny ankizy ilay hoe fitina sy ize lasa tsy te hianatra izy tsy te hanino fa hoe mikorontana saina hoe mifoity ilay sy ize tsy haiko hoe na mahita na tsy mahita fa hoe mikorontana ny sain'ny mpianatra rehefa maheno izany fitina sy ize izany dia matahotra amin'izay hoe iova ve ilay sy ize amin'ilay mandritra n'ilay mivoaka sy ize ohatra mamaly lazahadina izy a dia nefa ohatra hoe iova tampoka ilay sy ize dia mitaintaina amin'iny ilay izy dia lasa mampikorontana sain'ny mpianatra tokony hamafisina ohatrany ny fitandremana anakandriamasina no andraikitra satria izy ny tena lohalarina amin'izany mba tsy averiko fandrona hoe tsisy mikorontana e satria manimba fifatohana sy fifandraisana io ary manimba fandrosoana zay ny antony amanana an'izy heritaona ny taranja matematika sy ny malagasy moa no nikatroan'ny mpiady nandroany tontolo andro ny taranja fizika sy histo-geo kosa no atao rampizo mangataka ny siny rindran-damina mba hahafahana miatrika ny fanadinana ampitoniana trany ireo mpiadina Fa tsy misamiakatra ny vidin'ny lafarinina eny an-tsena eny amin'izao manaraka azy ihany koa ny vidin'ny atody izay niakatra nanomboka ny volana jona lasa teo ireo mpanamboatra mofo sy orinasa kely mpanao podcast no tena lasivatra voalohany amin'ny fiakaran'ireo entana ireo ahina ikatona aza ny sasany amin'izy ireny raha toa ka tsy misy fidinany akora fototra fampiasan'izy ireo raha ny fanehokevitra androany fanampanazavana mahakasika izay dimampolo sy fitonjato hatramin'ny sivinjato ariary ny vidin'ny atody eny an-tsena amin'izao nanomboka ny volana jona no mankatino tsinitsahatra ny ankabidiny atody ho ireo mpivarotra everina ho ny fiakaran'ny sakafonakoho no mampidangana ny vidin'ny atody ho izy ireo miankina amin'ny akanazy kosa ny tombom-barotra ilayny mpivarotra raha ny fanazavana hatrany ndraty dimampolo sy sivinjato de dimampolo sy valonjato ny olona raha menomenina fa tokony hidina ilay izy nefa izay tsy afaka manao an'izany fa mbola lafolafo ny akanana azy dia afaka mampidina be mihitsy tena tsy tsena ohatsy mandeha mihitsy tsisy tsena nefa mividiny entana miakatsy tafiakatra roetsy ariary kosa ny iray kitapo amin'ny lafarinina milanja dimapolo kilao amin'izao manano sarotra ihany koa ny fitadiavana ny entana ho ireo mpivarotra komandin'olona sisano alaindreo mpaninjary amin'izao fa tsy afaka maka amidy eo an-tsena intsony izy ireo noho izay sondrobidiny entana izay tamin'ny herinandro zao malagasy sivy alina sy ray hetsy zao lasa roa hetsy zao nakanay farany teo zay aloha tao ohatsy nanao mihitsy satria niakatra be ilay izy dia somary le mpanaonao paty izany no tena vidy an'ilay izy dia ohatra hoe somary nekena ay zao androany indray vao nanana dia reny izao nena efa le commande-n'olona fotsiny fa tsy maka mihitsy hoe amidy ataotsena tsy manao mizaka mivantana ny fidangany vidin'ny lafarinina sy atody ireo orinasa kely mpanao mofo paty gasy mofo mamy ary ireo vokatra ampiasana atody sy lafarinina mitambatra ahina ikatona ny sasanysasany amin'ireo orinasa kely malagasy araka ny fanehokevitra ho an'ity mpivarotra kafe sy mofo hoe tsy namontana ity izao izay fatranentana no tsy maintsy ahena fa tsy afaka mampiakatra vidin' entana izy ireo noho ny toejava-misy vidina lafarinina zao amin'izao lafolafo dia atao karak'izay koa ny vidiny fa niakatra ny vidinentana dia naekena ny fatrany ataloha zay izy ngezangeza dia lasa naekena kely ny angeza le mofo mangataka ny mba hijerena akaiky ny fifehezana ny vidinentana moa ireo orinasa kely mivelona amin'ny fampiasana lafarinina sy atody ireo na izany aza tsy manantena firy ny fidinany akora tahaka ny teo aloha izay zaka ny sarambabem-bahoaka akory izy ireo araka ny fanehokevitra hatrany lafim-baovao hafa kosa indray faritra isan'ny mbola ahitana matetika ny herisetra indrindra ny karazana herisetra mifototra amin'ny mahalasy ny mahavavy ny eny amin'ny faritra andotam-penaka sy ny manodidina eny atao anatin'ny efa-bolana monja dia manodidina ny 70 ireo olona nalefa anatina ireo rafitra mandray an-tanana ny herisetra misy eo an-tokantrano sy eny amin'ny fiarahamonina manetsika ireo fikambanana hifotony eny an-toerana
ny filan-kevitra ho fampandrosoana ny tanàna nandotam-penaka hisoroka ny herisetra anisy ny hetsika maro tahaka ny fifananana course lakana ny alahady teo nanehoana izay afahafahany lasy ny vavy miara-misala lavitry ny herisetra izay fanampanazavana azy. Nahoraka tetỳ Andotam-penaka sy ny manodidina ho an'ny tontolo andro ny alahady anarivon'ireo liana hijery fifaninanana mitondra lakana izany hoe ny course lakana. Fikambanana maro tetỳ amin'ny faritra no nandray anjara tao anatin'izany, nanaovana alavirana manodidina ny renirano'ny kiopa miandahy-miambavy na tamin'ny fanomanana na tamin'ny fiatrehana ny lalao. Manara-maso akaiky eo ny sampana mpamonjy vonona. Fialamboly tsy dia efa nao matetika saingy mahafaka androny maro ity course lakana ity. Fikambanana telo eny fotiny, misy ny fikambanam-behivavy antsoina hoe mahefa sy fanatsarana ary ireo fikambanan-dehilahy mpakafasika no mikarakara ity hetsika nahaliana ny mponina Andotam-penaka sy manodidina ity. Goavana nefa ny tanjona tao ambadika izay dia ny nanaporofona izy ireo fa afaka miara-misalasy mahavita zavatra mivaingana ny lasy ny vavy rehefa mifamometanana. Antony faharoa sady lehibe indrindra ihany koa ny fanentanana ny mponina hiady amin'ny herisetra mifototra amin'ny mahalahy na ny mahavavy. Ho an'ny faritra iva tahaka ny Andotam-penaka dia efa hita saika isan'andro ny herisetra ao an-tokantrano na eny amin'ny fiarahamonina. Misy efa Ni CDA na ni Conseil de développement d'Andotam-penaka kosa tamin'ny alalan'ny tetikasa PSAE no manohana ny hetsika hiainga avy any fotony tahaka izao raha ny ety amin'ity faritra ity manokana. Araka ny antontanisana voakan'izy ireo dia mandidina ny 70% eo ireo olona voatery natoro anantony ireny rafitra sy sampandraharaha mandray an-tanana ny resaka herisetra ireny tato anatin'ny telo volana izao noho ny herisetra mahazo azy ireo eny amin'ny fiarahamonina sy ao an-tokantrano. Ny CDA izay manana ny drafitra maimaimpoana amin'ny alalan'ny trano arzoa sy ny CAP na ny centre d'appui psychologique ho an'ireo mila tohana aratsaina. Izay izany miezaka manala an'izay antsoina hoe atahotry ny olona anatina an'ireny servisy ireny raha ohatra ka tratra natrangana herisetra izy na ihany koa hoe mahita natrangana herisetra, dia isan'izany tao amin'ny trano arzoa zany ty Andotam-penaka tamin'ny CDA ihany misy anazy izany. Ihany koa ny ao amin'ny CAP na ihany koa centre d'assistance psychologique ny CDA ihany koa io zany zany hoe resaka fitsaboana ara-tsaina ary isan'ny niara-niasa taminay ihany koa ny avy eo amin'ny brigade féminine de proximité ny BFP a, dia ao anatin'izay zany a raha mahita tranga dia alefa amin'ireo servisy maro be izany e miara-miasa ao anatin'ity fa iny atotanisa andrasakina tamin'ireo nytany sekreo. Ny aloha izao fifaninanana mitondra lakana izao dia efa nikarakara fanadiovana faobe ihany koa ireo fikambanana telo na hetsiky ny CDA ny fotiny mandray anjara amin'izay fisorohana ny herisetra izay. Iverina anaraka ny toetra raha eto amin'ny firenena isika ato anatin'ity matoan-dahatsoratra ny sampana fampalalam-baovao ity. I Andry Rajoelina sisa no miezaka manatsara ny sarotra ny olomason'ny vahoaka malagasy ankehitriny manoloana ny tsy fahombiazan'ny fitantanana ny goragora samihafa ataon'ny olom-boatendry isan-karazany eto amin'ny firenena. Hitantaratra ihany anefa ny tsy fahasahiany Andry Rajoelina manova sy mandray andraikitra manoloana ny fampitehan'ny firenena amin'izao hoy ny mpandiny ka politika fotoana tsy tokony tsitsiny izay tsy mahomby izao satria latsapaka loatra ny fahantranny malagasy. Ato anatin'ny matoan-dahatsoratra ny sampana fampalalam-baovao no anarantsika ny andindiny izay. Nahoana no milalaon'ny fahantrany ny firenena tahaka izao ny mpitondra? Nahoana no misalasala amin'ny fandraisana andraikitra amin'ireo hita fa tsy mahomby sy mambotry ny firenena ary ireo mpanararoam-pahefana? Satria ve namana ny manao ny tsy mety dia ampiomanina amin'izay fepetra tokony ho raisina
Resaka fidinana ifotiny teny amin'ny seranam-piaramanidina teny Ivato indray izao no niteraka resa-be. Rehefa nampilaza mialoha i Andry Rajoelina fa hidina hijery ifotiny gaboraraka sy ny fanararaotana amin'nytrangeny. Nahoana ny mampiomana hoy ny fanehokevitra samihafa raha tena hijery marina ny kolokolo sy ny fanararaotam-pahefana misy eny? Fisehosehoana ho mandray andraikitra fotsiny no betsaka hoy ny fanehokevitra hafa. Tsaroana fa efa tamin'ny taona 1940 no efa nidina ifotiny. Ny baiko sy nanome toromarika teny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato ny filoham-pirenena fa tsy nisy vokany hatramin'izao. Dia tahaka ny hoe fahavononana hoe hiady amin'ny kolikoly ilay fidinana ifotiny rehefa mba nijory ny aino ny fitarainandreo mpandeha sendra ny teny Ivato i Andry Rajoelina. Ny tsapa aloha dia tsy mahavita ny asany ny akamaroan'ny olom-boatendry matoa tahaka izao ny firenena. Dia rehefa tena may ny endom-boanjo vao miezaka mijoro manatsara ny sariny hatrany ilay filoham-pirenena. Betsaka ny zavatra tsy mandeha eto amin'ny firenena, ny kolokolo tsy foana, ny jiro sy ny rano tapaka lava, ny fako ny paritaka etsy sy eroa, lalana simba, ny asa tsy misy, ny famokarana taraiky, ny fandraharana tsy tafavoaka. Aiza daholo ny tompona andraikitra amin'izany? Tsy maintsy Andry Rajoelina ve no hidiny fotiny hitondra vahaolana fa hanao inona fotsiny ireo nomena andraikitra sy fahefana? Saingy tsy afaka miala moa izy satria nanao fanamby sy vely rano tamin'ny vahoaka malagasy ka tsy maintsy manao serasera be amin'ny fijoroany tahaka izao mba hanatsarana ny sariny. Dia roviana koa izany no analakiraro ka hijery ireo lalana manahirana feno fotaka manerana ny nosy ilay filoham-pirenena. Dia roviana koa no hijery fotiny vidim-piainana tsy voafehy io ohatra. Fanehoana amin'ny vahoaka ivelany hoe mandray andraikitra sisa no ataon'ilay filoha fa ny olona napetra ny rehetra tsy misy azo antenaina. Rariny raha mahery vaika ny fanakianana samihafa mandeha tsy eroa. Miady rery Andry Rajoelina na tiana na tsy tiana. Azo heverina hoy ny mpandinika politika fa tombontsoa manokana daholo no katsahandreo manodidina azy ireo amin'izao. Ny mahagaga dia nahoana ny tsy manova sy mandray andraikitra ilay filoha manoloana izany? Sa ve te hisahirana nadio ny sariny lava amin'ny fidinana ifotiny lava izao rehefa tsy mahomby izay olona nomena andraikitra? Inona ny manakana azy tsy anala izay tsy mahomby rehetra mba ho tombontsoa ny firenena? Inona ny tsisokafana amin'ny hery rehetra vonona mpandroso marina ity firenena ity? Efa tsy nahomby teto ny kinamanamana tamin'ny fitondrana ny firenena ka mila mahay mandray lesona ny mpitondra? Sa ve misy olona tsy azo kitihana mihitsy eto fa efa mitana tsy ambaratelo goavana? Asa aloha, efa rena seseeny izay nivoaka nytsokosoko teto amin'ny firenena izay. Tsaroany ireny resaka bois de rose ireny, ny volamena, ny sokatra sy ireo tsy voatanisa. Efa nahitana tsy fahombiazana maro koa ny fitantanana ny firenena matoa mahantra tahaka izao ny malagasy. I Andry Rajoelina aloha izao no mitondra eo ary nanao ny fomba rehetra nahatongavany ho filoham-pirenena tamin'ny fifidianana farany teto. 7 volana ty ho ariana, mbola solombavam-bahoaka hanao fety sy hametraka samboady miaraka amin'ny mpanakanto samihafa aloha no hitranga. Fotodrafitrasa notokanana tsy misy fiatraikany tamin'ny fiainam-bahoaka ny natao. Fifidianana solombavam-bahoaka na be resaka be ny vita. Ny teleferika io nibikabika ny taingina azy ray andro ny mpitondra tsy tazana ny vezivezi tsony ireo kabinina hatramin'izao. Mila fanovana ny firenena, mila esorina izay tsy mahavita hoy ny fanehokevitra samihafa. Ho tarafina amin'izay governemanta tsangana eo aloha ny fasahiny Andry Rajoelina hanova sy hijery marina ny tombontsoam-pirenena. Izay indray aloha ny tapany voalohany eto anatin'ny fampalam-baovao mialohan'ny anarana ny tapany faharoa dia hiaraka isentoka kely vetivety eto anatin'ireto dokam-barotra vitsivitsy ireto isika. Taverina soma tsara atao anatin'ny fampalalam-baovao indray isika hotohizantsika avy hatrany izay fampalalam-baovao izay vaovao farany mahakasika ny raharana fatisan'ny miara velson analefanitsy afay ilay tovolahy sakaizany taoriny fampanoavana voampangahonina mono azy araka ny fampitam-baovao izao ariva izao. Vaovao eo amin'ny fanadiadiana dokam-barotra indray ireto arahantsika manaraka ireto. Miakatra lenta isan-taona azo sehatra hafa mihitsy indray ny manalazo vitabaka iarahana amin'ny tarika olombelo riki amin'n'ity taona ity eny amin'ny anexa ny kianjan'ny Bariama Masina no anatanterahana izay fotoana miavaka izay fankahitan'ny mpankafy ny tarika izay miandraikitra ny lafin'ny teknika iray manontolo ny
ritsika production afana ny fionana ho anatin'izao regina izao araka ny fanazavana ity trano pamokarana ity izay efa niara-ny asa tamin'ny tasika tamin'ny fikarakarana ny manalazy tany alofana fanazavana makasika izay ritsika production dia manolotra anao manalazy vita bak telo amby telopolo taona sahady ny hetsika manalazy iarahana amin'ny tarika olombelo riky fotoana tsy azo hidivirana amin'ny fifankahitan'ny tarika sy ireo mpangafy rehetra isataona aorian'ny fahavitan'ny fanadinana bakalorea lava dia lava raha ny tantarany manalazy saingy mampanantena ny olombelo riky fa nametraka ny tantara isataona ny seho mifandray amin'izany ankoatran'ny fitetezana ny vanimpotoana ny tezara ireo sokajy taona ny mpakafy dia andray vahiny tahaka ny sylvain marc sy mpanakanto malagasy hafa ity mansera anisan'ny lehibe voalohany tao inany karazany fa dia hoe fotoananay nakabana ary azo atao hoe fonony eo mivaloazy eo ompotra mihitsy satria tena zavatra farakasy tsara zay a iritsokaratra amin'izay a fantatrareo fa matanjaka zay asana ny tena an'izany mizaka zolo sana koa mitena ny fikarakarana fa isan'ny matanjaka zay fa sety fa mitindra toraka ty eo zolo ny fikarakarana fa natora fitaovana vaovao koa zay mizaka jiro ary sanay miteny fa jiro mbola tsisy mpana leto madagasikara tokao a ary hoanyrele festival angezy le mihitsy a manao to arinyio no ampiasainay voalohany izy sehatra hafa indray no iakaran'ny olombelo riky amin'ny ity taona ity dia ao amin'ny stade anex baria mahamasina miantoka ny fikarakarana sy ny fifehezana ireo lafiny teknika ireo pitsopitsony rehetra ny trano mpamokatra miritsoka araka ny fanazavana dia miavaka ity seho ity noho iseho goavana indrindra karakarai ny taorian'ny fankalazana ny fahadimy ambin'ny folo taona nisy nyizany miritsoka izany le manalazy a nanomboka teo amin'ny taona sivy amin'ny sivifolo teo a dia nisy mpanakanto hafa foana niaraka taminay tao anatiny za koa nanasan'ny sylvain marc sylvain marc dia raha aman-drenin'ny gitara beso natatỳ amin'ny faradranomasina oseanny indianna na tany amin'ny faritra eropa sy amerika manomboka tany amin'ny lerakira voalohany zany atratỳ amin'ny farany aty a no hotetezitsika ao anatin'le satria samy manana mitandify azy le taranaka mpanalazy misy le efa tary ananinany tamin'ny andro ny rotaratra zavana sy ry ry amorpari sy ry kanangita sy ry kopakopantanana iny zao tena tantara hafa dia misy indray tamin'ny andro n'ireo anilanao sy ry ranabavoko masaka sy ry adininy anao dia tantara hafa koa iny dia misy indray izy indrindra iny ko karazany hafa dia misy ny pakafo misy any rombola zaza sy ry lisy malahely iny koa tantara hafa dia misy an'ny zaraiko a albôma ray hafa koa tantara ray hafa koa iny misy any romena masoandro sy ry irahirany tsara sy ry tsy mety milaza dia misy an'ny rakira hafa ihany koa ao tsara dia iny indray misy any ryloarano sy ry dia misy any odiaina misy any ryditsika sy ry atsapandra zany hoe samy misy an'la tantarany daholo izy ka tsy maintsy tetezina satria misy mimenimenina be na ho atao adiny dimy ara la manala azy dia misy mimenimenina foana hoe mbola tsy nataonareo indray la ohatra zao dia mbola tsy sady raha vao manao anankiray amin'la anankiray dia tsy maintsy manoy dia tsy maintsy fitahana ihany loha la publika indraindray ao anatin'ny fahamasahana ireo teboka farany ry olombelo riky sy ry miritsoka amin'n'ity herinandro ity hoentina iankatsehatra ireo irany tarika tsy afaka mbavan'ny maro rehetra ny sanganasany taty aoriana sy ireo niarahana tamin'ny mpanakanto hafa ny sabotsy 7 jolay izao ny fotoana omeny izy ireo ho an'ny mpanalazy rehetra etsy amin'ny stady anex baria mahamasina mazava ho azy fa efa vitsivitsy sisa ny tapakila hafahana amin'njery mivantana andry olombelo riky amin'n'io fotoana io
Fa ao anatin'ny fankalazana ny fahafolotoana ny gasploite dia mikarakara ny hetsika urbany moda izay ho atao etsy amin'ny PK0 analakely agrady sy atsota ny 17 jolay ho avy izao hiavaka tanteraka ny seho mandritra izany. Ho atao amin'io ihany koa ny dingana famaranana amin'ny fifaninanana fantsilaina izay hanokarakarain'izy ireo. Hetsika izay tohanany Telma Madagasikara ho raintsika tao anatin'ity fanadidiana dokam-barotra ity ary ny tsara ho fantatra rehetra mahakasika izay. Iavaka tanteraka ny seho atolotria grady sy tsota mandritry ny seho fankalazana ny fahafolotaonan'ny gasploite. Ireo hira tena nahafantarany maro azy hatramin'izay no atao mandritry ny fotoana. Entanina manokana araka izany ireo tena mpankafy hatramin'izay ho avy anatrika io seho goavana io. Izay no miantso ny mpankafy anay, dia dikan'izay zany a any monsieur miavaka izay mba tsy ilaza fotsiny izay hoe misy apahany zany mety tsy hoe mety fa misy apahany ho tendrena, dia misy apahany ho lalovina miaraka amin'ny DJ moa mazava ho azy a. Dia ny eo amin'ny resaka déco na scène amin'ilay be, misy écran géant, misy lumière amin'ilay be a, dia izay aloha ny amin'ny ankapobeany. Dia ny resaka show koa ny hira, ny hira tsy le hira ataonay eny amin'ny hoe ohatrany hoe eny amin'ny tsy ny manao eria Bevalala ohatra izay na manao eria Tsonjobe, tsy dia tena reny loatra ny bahanao fa hira le tsy dia filalovina eny ambony saina nefa tian'ny olona. Ho tanterahina mandritry ny hetsika ihany koa ny dingana famaranana tamin'ny lalao fantsilaina, fifaninanana izay natao mba hanomezana sehatra ireo zandry liana amin'n'ity gadokira ity. Marobe ny fanomezana no manana ho an'ireo mibatany fandresena amin'izany araka ny fanazavana. Isan'ny anolotra fanomezana ihany koa ny Telma izay mpanohana ofisialin'ny hetsika. Urbany mody a misy karazany telo le izy, manomboka amin'nyrora sasany a manomboka ny tapany voalohany a. Ny tapany voalohany moa ny dingana famaranana ny fontsilaina, izany hoe misy ny ampahefa dalana, ny manasa dalana ary ny famaranana. Mety ny famaranana tena satria misy hoe grande finale zay le izy a mety ataontsika any amin'ny farany, fa miditra amin'ny tapany faharoa angambany a eo amin'ny fampisehoana iarahana amin'ny ALB Citricia izay samy akaiky anay Rolan moa zany, akaiky ny Akrady sy Tsota. Ny tapany farany a no miditra Akrady sy Tsota zany, mety hoe izy mandeha aloha, mety hoe zany mandeha aloha. Ny surprise angambany misy araka ny mahasurprise anazy, mety tsy ho teny anay satria mety isy ny fampiara-peo a aminay efatra reo, mety misy koa no olana saina izay efa nomanina eo a, dia inona fa tsy handiso fanantenanantsika rehetrarehetra angamba. Ny 17 ny volana jolay ho avy izao no ho tanterahina ity seho lehibe ity etsy amin'ny PK0 7 ariary monja ny vidimpidirana ho avy anafaina ny fotoana ihany koa i ALP Citricia izay mpanakanto akaiky azy ireo lahy ireto. Manentana ny mpankafy ho avy mandritry ny hetsika. Miampita amin'ireo maresaka iraisam-pirenena indray isika amin'ireto fanadiadiana manaraka ireto. Tsy voahaja intsony ny fahalalana maneho hevitra Oganda amin'izao fotoana izao ampolon'ireo mpanao fihetsiketsehana nosamborina mpitandro filaminana androanitra ny kasa anohitra ny kolokoly avolenta eo anivon'ny parlementa any antoerana araka ny fampitam-baovao. Ambaran'ireo tompona andraikitra fa tsy mitombona ny fiampangana ka tsy ara-dalàna ihany koa izany ny fanaovana fihetsiketsehana mifandraika amin'ny izany araka ity fanampanazavana entina amintsika ity. Maro loatra ny fiampanganan'ny filohan'ny parlementa ougandais Anita Among amin'ny resaka kolokoly vaovao izay nampietsika ihany koa ny atezeran'ireo vahoaka noho ny filongatry ny kolokoly ao amin'ity firenena ity. Ny mpanitaka eny amin'ny tambazotra ny serasera sy ireo fampitam-baovao maro samihafa efa andro maromaro izay ny fandaniam-bola tsy ara-dalàna nataon'ny biromaritra eo anivon'ny parlementa sy ireo mpiara-miasa akaiky amin'izy ireo. Nitaky ny fametram-pialan'ny filohan'ny parlementa Anita Among araka izany ny mponina izay tsy manaiky sy mahatsapa ny fisian'izany kolokoly avolenta izany, saingy nandany ny fiampangana azy ity farany ary tsy manaiky hiala amin'ny toerany. Nikasa idina an-dalambe hanao fihetsiketsehana miady amin'ny kolokoly manoloana izany ireo mponina androany saingy nosakanana hatramin'ny farany.
ambalan'ireo tompona andraikitra fa tsy mitombina ny fiampangana ka tsy ara-dalana ihany koa izany ny fanaovana fihetsiketsehana mifandraika amin'izany. Ampoly ny ireo mpanao fihetsiketsehana voasambotry ny mpitandro ny filaminana izay tratra avy hatrany dia fatratra any anaty fiarabe ary rava ny hetsika. Mitoby mandehana ny renivohitra ihany koa ireo mpitandro filaminana amin'izao fotoana izao. Tsy mitsahatra manamafy ny baiko anakanana ireo mpanao fihetsiketsehana rahateo ny filoham-pirenena. Ity farany izay efa teo amin'ny fitondrana hatramin'ny taona 1980. Nampitandrina ireo mpitarika ny fihetsiketsehana izy tsy ilalao afo manoloana izao fikasana hitaritolona izao. Efa hatrin'ilana efa ity fitondrana Museveni ity no voalaza fa fanjakana tsy maty manota satria voapanga matetika amin'ny fanaovana kolikoly. Anikeny kosa indray nandray fepetra ny afloany antoerana William Ruto ho andreo amin'ny mbola manoy ihany fitokonana misy ao Kenya tao anatin'ny herinandro maro izay tsy tokony misy intsony ny fihetsiketsehana satria efa anovahana ny olana rehefa nekena ny fangatahan'ireo vahoaka hanteraka ny fidinana an-dalambe araka ny fanazavany. Tsy mbola tony anefa ny toetra dia satria mikasa noho ny hetsika ny vahoaka takian'ireo Kenyana ny fialan'io aflo io amin'ny toerany fanampanazavana makasika izay avetra ny azy. Dans son discours, le président kenyan William Ruto a annoncé avoir déjà mbola tsy mitsahatra manao fihetsiketsehana ny mponina ao Kenya. Andro maro tao ariana ampiatony filoha ny fampiarana fampiakaraketra izay andony voalohany ny tarikety fidinana an-dalambe ity. Nanambarany filoha Ruto fa efa novaliana ny etaetan'izy ireo tamin'ny alalan'ny fampitsarana io lalàna amin'ny fiainany tetibola niteraka tezerandreo kenyana io. Akoatra izay, efa niroso tamin'ny fanovana ampikambany governemanta ihany koa i William Ruto. Nahery vaika ny fifandonana tamin'ireo mpitandro filaminana nandritra izay andro nisy ny savorovoro tao na Eropa izay. Mbola manambana itokona ny vahoaka. Efa nitatra hatramin'ny fangatahana fialan'ny filoha keniana amin'ny toerana matsy ny hetsi-bahoaka. Nikasana ODIAPE mihazo mpirao ny filoha Ruto ireo mpanao hetsika. Tsy mankasitraka intsony ny tsy fahombiazan'ity filoham-pirenasa ity. Ora vitsy talohany io no nanaovan'ny William Ruto fanambarana mandrana ny fitohizan'ny hetsika an-dalambe. Namafisina taorian' izay ny fitandroana filaminana sy ny fiambenana ireo toerana sokajiana ho stratejika. Nalaza tamin'ny fepetra entitra raisiny ho fifehezana ity hetsika ity ireo polisy kenianina. Nisy ny namoy ny aina sy naratra ary ampolo maro tamin'ireo mpanao hetsika no tsy hita popoka hatramin'izao. La colère reste vive sur les réseaux sociaux. Fa naharitra herinandro izao ny savorovoro vokatry ny hetsiky ny mpianatra ao Bangladesh. Izy ireo izay raha tsy hivina dia nanohitra ny fomba fandraisana mpiasam-panjakanany amin'n'ity firenena ity ary any antontany isa farany hatramin'ny omaly tafiakatra 13,000 ireo namonainy ary mahery ny 500 ireo voasambotra mandina ny 300 kosa ireo naratra. Fanampanazavana makasika izay ary. Tafakatra ho 13,000 ireo maty, mahery ny 300 naratra ary 500 ireo nosamborina tamin'ny hetsiky ny mpianatry ny oniversite any Bangladesh herinandro izao. Anisan'ny maty nandritra izany ny lehiben'ny mpanohitra tany an-toerana. Hetsika manohitra ny fomba fiasan'ny governemanta amin'ny fomba fandraisana mpiasam-panjakana, sokajian'ireo mpianatra fa manome vahana ireo mpanohana ny antokon'ny fitondrana moa ny antomboan'ny savorovoro tao Dakar renivohitra. Mbola mitohy izany hatramin'izao. Voaterina napoaka basy sy mpomba mandatsatra amin'ny maso ny polisy mba hanaparitahana ny vahoaka isaky ny misy hetsika. Nahavavay ny fifandonana ny alaka misy lasa teo satria mpitandro ny filaminana manodidina ny 300 isa no naratra. Betsaka ny toejavatra tsy voafeta any an-toerana niaraka tamin'izay hetsika izay toy ny fandribana toeram-pivarotana sy ny hafa. Nodoran'ireto mpanao fihetsiketsehana ihany koa ny fohibe ny fahita lavitra fanjakana tany an-toerana. Araka ny fantatra, nahitana fifandonana koa teo amin'ny samy mpianatra. Ny ankilana izay manohitra ny fitondrana ary ny andaniny izay fikambanany mpianatra manohana ny fitondrana ka mitakiny hitsarany hetsika. Amin'ny ankapobeny, niteraka savorovoro tao Dakar ity hetsika ity ary nanambara ny Prime Ministra fa ho saziana avy hatrany ireo tompona andraikitra tamin'ny nahafatesana olona 100 mahery.
Iverina kely eto toerana vetivety isika amin'ity vaovao manaraka eo amin'ny lafiny fanabeazana sy ny amin'ny fampianarana ambony ity ho tapitra ihany ny volana jolay fotoana nambarany filankevitry ministra fandoavana ny vatsim-pianarana hatramin'izao tsy misy tetiandro mivoaka manamarika izany ny amin'ny anjerimanontolo ny solotenan'ireo mpianatra nanao fanambarana fanairana makasika ny olana mitarazoka eny amin'ireo oniversite mpanjakana eny volana izay no ny anarana vatsim-pianarana telo volana tamin'izay ihany no voaray misy aza ireo mpianatra tsy nandray feno ny vatsim-pianarana tamin'ny taom-pianarana lasa ankoatra ny vatsim-pianarana mahamenatra no sady mampalahelo ho ireo mpianatra ny fa tsy zarazariny ny fotodrafitrasa na ianarana na hipetrahan'ny mpianatra eny amin'ny cité fenoanjariana sy dolo farakotony iaina no mitatitra ny andindiny izay vaovao izay amintsika. Ity filankevitry ny ministra tamin'ny alarobia telo jolay ity no nanapaka fa ho atao amin'n'ity volana jolay ity ihany ny fandoavana ny volana fahaefatra hatramin'ny fahaenina any amin'ireo oniversite mpanjakana sy IST telo mahakasika ny vatsim-pianarana. Herinandro sisa dia hifarana ny volana jolay tsy hita ihany ny tetiandro fandoavana izay vatsim-pianarana izay. Manaitra ireo tompon'andraiky mpanjakana tsy anao kitoto io fandrotsahana vatsim-pianarana io, ireo filohan'ny mpianatra nanao fanambarana teny ambohitsaina io maraina io. Olona nianatra izay nefa ny ampanantenana poakaty ary indrindra ilay izy tany amin'ny conseil des ministres no tapahana olo-dehibe mino izay fa olo-dehibe nareo amin'ny gouvernementa nanapaka an'iny fa tsy zazakely. Ka olona matotra tsara ka tokony vahana izay olana izay ary tokony tsy hanao zavatra kinanga mihitsy amin'ny fanapahana tetiandro hoe amin'izao fivampotoana izao ny izarana ilay vatsim-pianarana. Efa tafitany aminareo ilay azaka aza miandro hoe ady, lasa ady manko ilay resaka grevy ety amin'ny anjerimanontolo, lasa ohatra ny hoe fahazarana. Kanefany fitiavanay filoham-pianatra an'ireo mpianatra ho anty firenena ity ny ijoroanay au niveau an'izay, satria misy miteny hoe lalaovin'ny manao politika sy feo mandeha hoe karamain'olona izay, kanefany fitiavanay andireo mpianatra sy fitiavanay ny anjerimanontolo sy fampianarana ambony ny ijoroanay tompo. Le vatsim-pianarana le tamin'ny heritaona ary mbola misy tsy nahazo ny ankizy ary PDP mitaraina fa tsy hoe le tamin'ny tirery de le telo volana plus équipement eo a mbola bibibe le ankizy manana olana izay amin'izay. Olana mampimenimenina ny mpianatry ny anjerimanontolo akoatra io vatsim-pianarana io ny resaka fotodrafitrasan-tsekoly hatrany amin'ny trano fonenana. Isany tafiditra ao anatin'ny fitakiana foana ny anatsarana fotodrafitrasa raha ho an'zareo mpianatra eny amin'ny SPA Vodivozona. Leo fampandriana adrisa misesy ny mpianatra, leo fampandriana adrisa misesisesy ny mpianatra eny antoerana. Eny amin'ny politeknika ihany tompoko misy an'izany hoe miditra ao amin'ny fese mampiasa ny ao ambany dia mitondra elo satria mitetea ny rano maloto avy any ambony. Tsy izay ihany, efa misy ny bolongan-drano maromaro tsy manana fese ampiasaina intsony na ny ambany na ny ambony. Any ka lasa mindrandrana ny hafa izay lasa olana eo amin'ny sampianatra satria lasa fifamaliana ilay izy indraindray a tsy manome lakile ana vese a le olona sasany. Aiza izany le olona ireo nanao maloto? Tsy izay ihany koa, ireo fotodrafitrasa eny aminay dia tena efa tao anatin'ny 50 taona no tsy nisy fanavaozana. Raha mitohy anatin'ny 5 taona manaraka tena ho maro mba tsy lazaiko hoe tsy azo ipetrarana intsony ny cité universitaire. Efa ihany koa ireo mpianatra no nanambara fa tokony ho ampifanarahana amin'ny toejavamisy ankehitriny amin'izay ny vatsim-pianarana efa kely anefa mbola sahirana mafy ireo mpianatra vao maharay izany. Mpianarana io dia miteny amin'ny fitondram-panjakana izahay vita ny taom-pianarana ary izay filohan'ny mpianatra reto a hitaky io fiakaran'ny vatsim-pianarana io vita ny fotoam-pianarana hitaky an'io vatsim-pianarana io izahay filohan'ny mpianatra rehetrarehetra manerana Madagasikara ao arinan'izao fanambarana taona izay io fotsiny nitakinay toko. Alohan'ny hiafaran'ny taom-pianarana no andran'ny vatsim-pianarana ho an'ny telo volana farany ny mpianatra araka ny filankevitry ny ministra tamin'ny telo jolay hatrany. Loharanom-baovao kosa no milaza fa efa tsy any ampelatanan'ny ministeran'ny fampianarana ambony intsony dosier mahakasika ny vatsim-pianarana fa efa napita any amin'ny ministeran'ny toekarena sy ny fitantanam-bola andrasana ny famoaham-bola mahakasika izany.
Inona marana ny fampalambaovao ato amin'ity androan'ity mialohan'ny isarahana tahaka ny mahazatra dia ndeha ombafantarantsika sady ny vinavinany mety toetry ny antro ho an'ny sampitso. Ireto ary ny vinany mety toetry ny andro any datsiny alarobia fahefatra amby roapolo ny volana jolay taona efatra amby roapolo sy roa arivo. Ho tsara ny andro any amin'ny faritry Diana, ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro kosa any amin'ny faritry Zava, roapolo degré celsius ny maripana voavinavina ho ambany indrindra. Ibaliky ingabe masoandro any amin'ny faritry Boeny sy Melaky, Isofia sy Betsiboka, roa amby roapolo hatramin'ny raika amby telopolo degré celsius kosa ny maripana voavinavina. Ifandimbin'ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra Aloatra Mangoro, anorona tandrifin-drahona kosa any amin'ny faritra Analanjorofo sy any amin'ny faritra Atsinananany. Valo ambin'ny folo hatramin'ny raika amby roapolo degré celsius ny maripana voavinavina. Ho tsara ny andro any amin'ny faritry Bongolava, Itasy, eto Analamanga sy any amin'ny faritry Vakinakaratra, enina hatramin'ny enina amby roapolo degré celsius ny maripana voavinavina. Ifandimbin'ny rahona sy ny masoandro any amoronomanihy, Matsiatra ambony, Iorombe ary ny faritra Vativavy sy Fitovinany, anorana tandrifin-drahona kosa any amin'ny faritra Atsimo Atsinanana. Valo degré celsius ny maripana voavinavina ho ambany indrindra. Ho tsara ny andro any amin'ny faritry Menabe, Atsimo Andrefanary Androy, ho sembana andrahona kosa izany any amin'ny faritra Anosy, roa amby telopolo degré celsius ny maripana voavinavina ho ambony indrindra. Atrehidrery ny fotoana ny arako taminao tatao anatin'ny fampalambaovao ny LJT tamin'nyity ataratariva ity ankasitrahana feno ianao nanaraka izany hatramin'ny farany metraka ny mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray velo matotiko. Inomovany jojoby zanyko Pecto. Ouais. Pecto. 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 Ah ouais. Pecto, maman. Ah oui. Ah ouais. Malafana, fifandraisantsika malagasy ny pecto. Ah Sur mesure. Ari, Akuna est un homme du groupe électrogène, Manatanza Katsara, 650 watts, Kachani 10. Quoi, Manasano, Itikani, Mandouanti, Ami, Matézatol. Bon, Matsar, Kajafai, Ravensar, relax. Miss Roulon, déam sachet. Manoul Chawanon, ni le JT. Si vous avez une faute, vous avez un shampoing à mien de vos vents et vous avez un shampoing à vos cascarités à côté de papa et vous avez un shampoing. Salutez vos shampoings! Manoul Chawanon ni le JT. Extra propre, savon bar! En pièce, ça vous fait un tsara, en vide une valeur ivoirière foutine. Manoul Chawanon ni le JT. Bienvenue dans votre nouveau magasin Batimax Sarlalan, ex Safina. Batimax? La qualité au meilleur prix. Manoul Chawanao ni le JT. Et famisian kuni stylo, si cartable premier plus, am kaltao tsarindidachan. Premier plus,
Dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Manoul Chawanao ni le JT.